Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma telo febroary 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy efatra febroary 2023 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany ny mpampiasa ranomasina amin'izao fotoanan'ny oram-baratra izao na tsy misy aza ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo enina metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, manodidina ny roa metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoro, hatrany Taolagnaro. Hanorana matevina indraindray. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, manodidina ny roa metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo efatra metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Miovaova fisiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny iray faingo dimy metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hanorana tandrifindrahona vitsy any amin'ny tapany avaratra. Ho maina kosa ny any an-kafa. Miovaova ny fitsiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny aotra faingo fito metatra. Cap Saint André, hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka ny maraina, ho maina kosa amin'ny atoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny aotra faingo fito metatra. An'Onjabe anaty oram-baratra ka mety hahatratra roa faingo dimy metatra ny haavon'ny onja. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka ny maraina. Ho avy atsimo na andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo fito metatra. An'Onjabe na hahery anaty oram-baratra ka mety hahatratra roa faingo efatra hatramin'ny roa faingo fito metatra ny haavon'ny onja.